Bon, mikasiky Sakatia koragna eto. Gaga lany fagnahy zahay tamin'ny herignandro aty kô nahita ny fijotsoan'ny ben'ny tanàna sy reo délégué sasasasany mpiara-dia amin'ny député zay voafidim-bahoaka eto aminay Ambariobe hoe fa andeha hagnamboatra lalagna 300 mètres aminay ato zegny à Sakatia zegny mba tsy hampijaly zay vahoaka amy fitsakagna baka Hell-Ville mandeha Sakatia. Fa ty ny mahagaga, ny mahagaga agnamboatra lalagna anareo ke fizaragna t-shirt ndraiky casquette no ataon'ny ben'ny tanàna andresegna lahatra ny vahoakan'ny Sakatia satria ahoana? Azavaiko kabaro. Koa tamy fotoagnan'ny ouverture ny Somarôho, après an'zigny voaantso ary nantsony ingahy Ravatomanga ny OMC sy ny olom-boafidy ary ny olom-boatendry i préfet, député, ben'ny tanànanay eto Ambariobe Hell-Ville ary ireo société civile zay miaro vahoaka, miaraka amy vahoaka am'ty nosy Sakatia ty. De hoe coûte que coûte tsy maintsy alainareo ary azonareo hoy izy ingahy Ravatomanga Sakatia. Miala tsiny aminao Ravatomanga, eto tsisy raha alainao ary eto tsisy raha touchenao. Zahay tsy bado, zahay tsy donto fa matoa nareo niany nahatatra Sakatia tsara karaha ty, Sakatia mbola maha nosy protégé izy noho ny fahaizanay vahoaka teto nitandry ary noho ny fahaizanay vahoaka teto nikolokolo izy ty, fa tsy niany anao ndeha hagnano forcing aminay eto anao baka amy tany navianao agny, miala tsiny aminao PDG, anao ndray PDG, anao ndray zovy, lalàgna agnabon'olo jiaby, taninay tsy amianay fa ambaranay nareo isan'andro, ke izy koa izy fa ni-convoqué reto OMC sy ny forongony reto sy ny société civile ary ny solontegnan'ny mponina eto Sakatia, tsisy navy le société civile, tsisy navy ny solontegnam-bahoaka eto Sakatia, député ndraiky mi-menace ny société civile, raha tsary nisy tamy donia, tsy haiko na député Arosy François Labanany tsy mahay asanany, tsy haiko maresaka loatra donc pesôsy asesiky ingahy Ravatomanga amy député ndraiky ben'ny tanàna Ali Abodo, any ka magnano raha tsy fatao, asandreo tsy vitandreo fa lingilingy milomay mila hangala Sakatia, rahan'olo koa tsy amian'ny tômpony aza forcegna, de ino amizay raha nataon'ny délégation ny député miaraka amin'ny ben'ny tanàna Ali Abodo eto Ambariobe Hell-Ville, nijotso taty rô ary andeha hizara casquette, t-shirt, misaotra GML Green Madaland, de nizara jiro solaire regny Cobra na aiza antsika izy, zahay ty teto fa ela zahay tompony nanangana l'hôpitalinay, zahay vahoaka nanangana l'école nianaran'ny zanakanay, zahay vahoaka nanangana dispensaire, ke niany zay ndeha atao forcing tsy ankasitrahanay ary tsy ekenay ijoroanay jusk'amy farany, de ino raha nambaran'ny ben'ny tanàna? Ah fa tagnatin'ny programmenakahy za nagnano propagande fa ho amboariko ataoko pavé ny lalagna mampitohy Ambariobe ndraiky Sakatia mba hiala fahasahiranana amy vahoaka, zahay mahavita magnano zo ngiahy, raha nataonay jiaby teto tsisy anao, zahay mahavita magnano koa pavé zay fo vitanay, fa zay tsy andeha angolongolenareo amy pavé fôtony nareo mila angala Sakatia, pression mahazo anareo amy Ravatomanga aza atao amy vahoakan'ny Sakatia, araiky zay. Faharoe, atsika jiaby na efa nisy bay volagnindreo fa vaovao vita agny, ke anareo koa nisy bay vaovao fa hoe vita, aboaha, affiché. Ka ia mpagnano gazety anareo karaha managna tvm, rnm, viva tsy haiko zao, ampidira aboa affiche, aboa amy journal bôka le bail vaovao volagninareo fa mahazo alalagna anareo magnano raha eto, zahay tsy magneky koa tsy hitanay bail zegny ary tsy ankasitranay, ary eto zahay vahoakan'i Sakatia de misaotra ary mankasitraka ny mpanolotsainan'ny la mairie Ambariobe miaraka aminay vahoakan'i Sakatia miaro tanànan'i Sakatia, ary isaoranay koa ny société civile sy ny UNESCO, ny ONU ary reo organisme maro miaro zay vahoaka eto amy Sakatia, misy fasan-drazananay eto, misy olobenay milevigny eto, fa magnino zay atao forcing, ke eto za magnapetraka volagna amy maha zanaka Ambariobe za, tsy possible Ravatomanga e, na anao mandefa milisy na anao mandefa zao fa Sakatia tsy amianay ary tsy avelanay hoe ke ande anjakanjakanareo, anareo koa tia hanjaka mindao an-tany hafa fa tsy a Sakatia, ke zegny raha nandalo teto ke ary hagnano pavé lalagna 300 mètres zegny ben'ny tanàna angolena zahay baka zahay magneky angalandreo Sakatia amy sababon'ny t-shirt, casquette, jiro cobra, ataonareo zo zahay mahavita magnano izy, tsy ataonareo zo zahay mahavita magnano zo ô, l'école, l'hôpital teto zahay tsy nangataka taminareo, zahay vahoaka nikambagna nahavita nagnano izy, zegny raha misy aminay Sakatia eto e, tsy haiko ino hevitrinao président de la république fa karaha hitanay hoe nataonao zanak'akoho nariagna zahay ty, sady tsy zahavanao no tsy jerenao fa zahay vahoaka miady areriky ato, zay boka fa tsisy tany tarignenay fa vahoaka malagasy karaha zahay miara-monigny aminay no any sisa magnampy zahay miaro aminay, misaotra tompoko.